Alleloia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray a lasany vavy malala no anonana kadana tompo amintsika tsirairay avy zay tonga eto indray miaraka aminay a amin'ny tian'iteo anatin'izao fandarantsika vavaka fiambelona zay raha nao fandarana andramoka izao a ny akiradio a ny mpikambana anatin'ny vavaka fiambelana ary a ny groupe zay maresy tahito daholo tsika rehetrarehetra ary matoky sy mino fa ifampahireto indray tsika amin'ny androany ity dia miaraba anareo tsirairay avy ihany koa natratra zao sabata masiny Jehova izao a dia tonga soa daholo a dia maharetatra amin'ny farany raha androany nao vao tonga dia teteny aminao hoe tsy kisendratsendra koa natokavinao eto a fa tena misy raha ilan'ny tompo anao ka dia mahereza maharetatra amin'ny farany a mangala tsirony a mino aho fa ty ny fampaherezana faraparamety hitanao eto amin'ny Facebook raha mitovy lera aminay ianao a dia aza velan-dalo fotsiny aminao ny tenin'Andriamanitra fa averika any tsy kisendratsendra koa natogavanao teto a fa misy planina matipaika tian'Andriamanitra atao a eo amin'ny fiainanao dia tahiny tompo a isika rehetrarehetra tahiny tompo koa raha latojo no niditra voalohany teto androany a dia mitsodranomeko anao raha latojo androany dia zao hoe eo ambony ty vatolampy ty tokoa izy Jesosy masay ampeterana nao oroko ny fiangonako a dia ianao raha latojo le olona hijoro ambony vatolampy a nendriky zany vatolampy zany dia le tsy mihetsika na misy kotrokorana na misy ranonorana na misy rivodozana na misy inona hafa ihany zany eo ambony vatolampy zany dia eo ambony vatolampy no anorenan'Andriamanitra ny tongotry ny fanomponao an'Andriamanitra dia mahereza raha latojo tahiny Jesosy tahiny tompo a firana rakoto a tonga soany koa mami tonga soany koa i zavy mami Elena Miariniena Lovlitina Kodanela tonga soany koa Rosina tonga so Tsiry Amboaramiel Lovlitina Kodaleoni Kodaleoni dia koa izy teo Lovlitina Sandola Kodaleoni Rosina Erikaraka Yama Kadaka tonga so Eliana efa noteneniko teo Berta tonga so ihany koa Razana Monika tonga so ihany koa Samina Kamaradin'i Jesosy Niaina Maheno So Rabavilina artizana de Madagasikara Erikaraka Verselina Bertsava Emelina Andrenasolo Marijo Rantalina Marisarlina ao ihany koa i Erika izy nantany re Erika raky any Erika samy hafa mihitsy a ao ihany koa i Ralahalin Asany Apôstôly Lampinerina Falray Ritovo Ajaska Patichi Jonatana tonga soa daholo a isika menakavy a Marijo tonga soa Mampionina tonga soa daholo isika menakavy a faly be mahita anareo a Niaina Maheno So efa teneko teo Eliza Tsiala Tojo Mikaela tsisy sorina tojo Marina Tiana tonga soa mami efa teneko teo fatelo mami tahiny Jesosy Rodine Marie dia faly mahita anareo a mareta hatramin'ny farany zay no afatra tiako ampitaina amintsika hoe mareta hatramin'ny farany a dia ho fantatra sorenao a ny programan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao andao ary tsika anomboka ny fotoana aloha tsika dia afaka fanomboana aloha no anomboantsika azy dia andao ampandrosoantsika ny anabavitsika Verselina izy no hitondratsika anatin'ny vavaka fanomboana androany dia andao ary a menazy avy hatrany ny fitenenana ao ary na ranabavy Selina tsika dia aheno antsatony-kalo mahafinaritra be indray koa dia tsy haiko hoe izy ambetretinareo hitondra antsatony-kalo androtsolotsy atsika indray ary androany omaly ranabavy Selina androany izy vavaka fanomboana izy ary nitondra ny
afaka antsatononkalo rehefa avy eo misokatra ho antsika ny commentaire ndao ary raha anao ny fitenenana eto anaty fanatrehan'Andriamanitra izahay. Amen. Tahitombo isika rehetra, tahitombo paster, dia fifaliana no entiko hitondranam-bakoka ny fandarana ataontsika nio ary avetrano dia hivafoka isika ny anaran'i Jesosy. Jehovah Andriamanitra ilainay io, raha tonga eto indray izay dia tonga hikatsaka sy hanome voninahitra ao. Midera ny anaranao ary manome ny fifaliana sy anokatra ny fonay indray hikatsaka anao. Anadihadina ny teny izay tianao lazaina, ampitana aminay tsirairay avy. Dia ataonay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy masina zanako atokana izany, ary ny fanahy masinao dia hiaraka aminay eto anatanteraka ny fampianarana sy hafatra izay tianao ambara. Dia petraka am-pelantananao Jehovah ray io, Jesosy Kristy io, ny teny izay lazainay eto, izay teny masina avy aminao, ka ho tafapetraka any anatinay tsirairay any avy izay rehetra teny mivoaka eto Jesosy io, ka dia masina amin'ny alalan'ny rano masina izay rehetra ho lazaina sy izay rehetra tokony ho tonga any anatinay any. Ka apetraka am-pelantananao ity fandarana ity mba ho tonga feno fifaliana ao anatinay tsirairay avy any. Andray ny teninao ary mianatra ny didinao. Dia misaotra anao Jesosy, misaotra noho ny famindram-ponao sy ny fitiavanao mbola nahafahanay anao izany fikasana ny andrahandro ny fiainana avy ao aminao izany Jesosy. Dia mamindra-fo ary mamela anay raha misy zavatra nataonay tsy araka ny sitraponao Jesosy, mamela anay. Tena miangavy Jesosy ny famelanao anay dia zava-dehibe amin'ny fiainanay, ary tsy afaka hamakivaky ny herinandro izahay raha tsy mamela anay tokoa ianao. Dia misaotra anao Jesosy, ary voninahitra dia atolotra ao anao irery any. Misaotra Ray Masina, ilay Jehovah Andriamanitra tokana sady mahery. Alleluia. Amen. Alleluia. Misaotra betsaka ranabavy Selinata amin'izay vavaka fanombohana izay nentinao teto izay dia Andriamanitra manankiram-pahasaofina ny amaly fitianao dia tongava amin'ny ambony indrindra, dia ho tahian'Andriamanitra hatrany ho ataony solovavana mandrakarivany ianao. Alleluia. Dia mahereza hatrany dia tahian Jesosy fa na tena amin'ny ankohonanao ranabavy Selina, dia Jesosy amaly fitianao. Misaotra azy tsika tamin'ny vavaka matsiro. Milohan'ny lotsika hira idirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, da lotsika hira tononkalo. Alleluia. Izaho zao mba tena betsaka ny teniteny hoe iza no nitanareo hanao tononkalo. Ohatra mbola tsisy ny teny mihitsy ile olona. Marizao Lavely, Macrine, Marizao tena betsaka, Tojo. Ndao ary ianao tononkalo mahafinaritra antsika miaraka amin'ny ranabavitsika ny aina maheno soa imasera taloha. Alleluia. Avy lavitra ny antsoin'Andriamanitra azy dia ndao maheno antsika ny vetsovetsom-pony ao amin'ny antsa tononkalo izay hoentiny amintsika fa dia tena mino fampahirantsika rehetrarehetra. Tahiny tompo ranabavy ny aina maheno soa, anao ny fitenenana. Tahiny tompo daholo antsika mianakavy dia manonona ny fiadanan'ny tompo ho amin'ny tsirairay avy. Ankafona lehibe ry havana no ifampiarako amintsika ity amboara tononkalo ity izay nampitondra ny lohateny hoe sabata masina. Dia mino finaritra Sabata masina.
Jehovah no azy izy le tsy mba manazy nanao zao tontolo izao tao anatin'ny enemana ino natao. Genesis no mitahiry fa ny fiforonana tsy misy tsiny, zava-nisy tany am-piandohana voarakitra ho tantara. Baiboly no porofo fa ny didy fahaefatra tsy iofo, voalaza fa fitsaharana ahazona fahasambarana. Ary tonga antsika tsy hito loko didy tokana hitaky ny tompo, fa ny mivavaka dia fiatahana hibanjinana izay hiafarana. Tompoko izy mpanompony ao, raiko izy zanany ao, sakaizako izy namany ao, fitiavako izy irakany ao. Inona ary ny faty antoka raha ajaina izany antoka dia ny andro iray habaribary ho fiderana ilaina ary. Eny ady hevitra tsy ho lany ny alahady sy ny makany, fa ny tenin'i Jehovah hatrizay dia ny sabata no ivavahanay. Noho izany mahatsiarova ny andro iray, amasina io ary tehirizy ho an'ny ray, fa ny fahasoavana tsy ho voatanisa, andramo fa ny hafaliana mihoatra noho ny tapitrisa. Alahady, ora rove, rehefa vita izay dia miasa ne, fa fantarito tsy voasoratra io ao, fa hevitr'olana mpiasa ny sainy tao. Ezekiela 4:12 dia mazava tsara fa tsy hono, hoy izy, nomeko azy koa ireo sabatako, ho famantarana ny aminy sy ny amiko. Toizako indray ny mahakasika an'izay, liko 9:5 Jesosy mihitsy ny tompon'izy iny, aza dika vilana re fantaro ny fisiny. Ny alahady dia fiandohana, raha ny herinandro no holazaina. Ny manaraka eo dia ny alatsinaina, izay andro mahavelonaina. Dia mitohy hatrany ny talata, manohy azy dia ny larobia, avy eo ny alakamisy sy zoma, ny olona treto natao izah. Noho izany ny sabotsy dia mitovy amin'ilay sabata izay masina tsy fibata, fa hivavahana raha te hitraka. Andao re akainy, hitolona ao am-posy ao an-tsaina, ho mpakatoy ilay tsy to, fa tsy hoe anao izay tiako aloha. Tsy diso akory izay tia voalaza, fa izay angeka mivavaka lalandava. Eny ho ahy, misy marina izany, fa ny mivavaka tsy hoe fomba ihany. Ny marika fa mivavaka ianao, dia tsy miasa fa mitsahatra anao tao. Voakasiky ny hery izay tsy voafehinao, mirotsaka avy ao an-danitrao. Ny marina i Jesosy dia tompon'ny sabata, mampianatra antsika tsy hibakabaka, izy ilay tsy miova ho malisian'io ary mandrakizay katorio. Ho antsika ary dinio, izay voalazako an'io, andramoka izaho dia hijery sy hahita ianao. Fa ny sabata masina dia mihoatra noho ny ranomasina, andro iray no hajainao, ny fahasoavana no tsy andao. Ho faranako ny teniko, sabata masina ny ainy ho heriko, fionako maharitra amin'ny Jesosy, iombonako amin'ireo tsy mipôzipôzy. Aleluia, amen. Dinio tsara ry havako, aza maika ny anakina, misaotra tompoko. Aleluia. Mamy zany sa tsy mamy ry havana malala? Misaotra raha nabavy ny aina mahitsy soa, tena misaotra mankasitraka, fa dia tena tsara ilay toriteny. Dia Andriamanitra manankareo pasoavana ny amaly fitianao tamin'izany asan'Andriamanitra ngezabe zany ataonao zany, asan'Andriamanitra ngezabe zany fa tsy kely. Dia ny mitarika anay manentana ny olona ny amin'ny sabatan'i Jehovah. Dia izany ny fifaliantsika sy fahasambarantsika tokoa, dia zarentsika amin'ny olona fa fahasambarana ny mitandrina andro sabata fahafinaretana. Aloha tena androany hoe sambatra izay manao ny sabata ho fahafinaretana. Any antsika dia tena fahafinaretantsika mihitsy fa tsy ahitrahitra koa na hoe mba manao ny olona, fa dia tena fifaliana ho antsika mitandrina izany andro sabata izany. Tompantsika rehetra, hitra amin'ny ten'Andriamanitra ao ny tirity, rahantsika amin'ny ranababitsika Zamina, kamaradin'i Jesosy, andao aloha hieririntsika dia aorian'ny tiritsika hiditra avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra. Mino finaritra daholo. Masina lay masina isika, ame voninahitra lay tompony voninahitra ihany koa. Aleluia.
masina ny anaranao izamo Jesosio no itovy aminao fenoery faefana masina inao izamo Jesosio ni warinaminao funinaichawanao kalendaranao no sandatai zao tuntulizao mankalazanao ni walikare tandwalika yari aikifayanao ilai masina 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 bevuni naita Hallelujah. Manjakizayana vuninai shalila atasye antananao ire faefa anao ni fanafa voninahitra ho anao Jesosy voninahitsahoanao kaendananao masandatra zao tontolo izao mankalazanao ny lalika rehetra malika yari aikifayanao ilay masina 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 bevoninahitra masina masina bevoninahitra masina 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 bevoninahitra. Halleluia, sarantsika an'Andriamanitra zany izy zany amasintsika ny anaran'Andriamanitra amasintsika koa ty andro ity hotahin'ny tompony antsika menakavy filazana ho anareo zay maniry mba hiaina n'izany hoe miaina n'izany hoe mankatsinina amin'izany hoe sabata zany dia tsara fantatra fa raha pitsosika manomboka amin'ny sivy maraina dia miaraka amin'izy mirahalahy rahalahy Jonathan sy rahalahy Toza natao commencement kilasy famitihana ny toviteny amin'ny sivy maraina ny live aorianan'izay amin'ny folo sasany amin'ny raiky amby folo latsakany dia miarika ny atao hoe commencement izahay ato amin'ny groupe zay maharesy ny zavatra atao anatin'ny commencement io dia zavatra sarasara amin'izao
mivavaka de mihira de mivavaka mitady an'Andriamanitra amosaposaka ny ao am-pony maromaro ny zavatra atao ao hatrany amin'ny ray sasany any de raha mba te hanandrana zany ianao de misokatra anao ny varavaran'ny fandarana andramoka izao sy ny groupe zay maresy ao anaty zoom nanaovantsika an'izany hoe za mba te hanandrana zany raha omeko ohatra kely fotsiny ao de zao misy am'ireo ankizy efa tsy mahandry ny rapiso tsony hiatrehana an'izany ndray hoe hiatrika an'izany fa de amin'ny fotorotoro de isorantsika n'Andriamanitra de mikasika antsika foana Andriamanitra isaky ny sabata ao anaty zany fotoana zany raha misy aminareo te hanandrana an'izany hiaraka aminay zany hitanareo mahatonga n'le izy rehefa le mandeha fotoam-bavatsika live manomboka amin'ny ray sasany amin'ny roa iny de nareo zay vao manomboka miditra fa izay atao amin'ny groupe zay sy ny ankizy atao amin'ny groupe efa tena tafiditra efa motera mafana no hiatrehana ny fotoam-bavaka sy ny toroteny de raha mba te haniry ianao de mandefa SMP ampa de meko anao ny code-ny zoom numéro sy ny code-ny zoom afahanao miaraka amin'ny rapitso maraina zay mahereza daholo de tahin'ny tompo atsika hitra amin'ny tenin'Andriamanitra raha antsika mizoky zamina alleloia zoky zamina re toantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ty abanty ka de menofinaritra ary isika menakavy de matoky siminao fa ampahirenao ny tenin'Andriamanitra avy de antsika fitenenana tahin'ny tompo zoky zamina anao ny fitenenana mbola faly miarahabatsika tsiraray zay tafavoreto am'izao vavoka fiambenana zao ary faly koa miarahaba ny pastera mivady menakavy tonga eto moatsika rehefa malala de tandregny tenin'Andriamanitra de raisy ny baibolitsika sokafintsika ao Jeremia toko 7:3 Jeremia toko 7:3 mivaky toy izao ny anarana Jesosy ary ny mpanjaka nandidyany Ebedameleka Etopia hoe mitondra 30 lahy hiaraka aminao hampakatra ny Jeremia ampaminany hiala ao anaty lavaky dia tsy mbola maty izy. Amen. Misy oramandry mitoeran'ny Jeremia tao andafika sy ny farafionany tamin'ny Zedekia. Teto moa tantara anankiray avy malala dia ny nandatsahana Jeremia tao andafika anaty lava-drano zany. Izy moa zany lehilahy tena manana fahamarinana zany izy dia mpaminany zany Jeremia zany. Dia maro zavatra ny sedreny Jeremia satria nilaza ny teny Jehova eny tontolo eny izy. Nefa sy ankatoavin'olona ary tsy nkasitrahan'olona ny filazany Jeremia ny teny Jehova teto. Ho antsika zay mpanarady an'Andriamanitra, isika zay milofo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, isika dia nalatsaka ao anatin'ny lavaka manahoana azy. Dia Andriamanitra zay tompontsika ny avy malala tsy amelantsika irery izy. Fa tsy maintsy na ao anatin'ny lavaka mandritsikitsika zany fiainantsika, tsy maintsy ho tafavoaka mpandresy foana isika. Satria raha ao anatin'ny lavaka ny olona iray ny avy malala tsy afaka mihetsika, tsy afaka miondrika, fa tsy maintsy mitraka ny andrandra ny landro satria tery dia tery ao anatin'ny lavaka zany. Isika zany na dia anatin'ny olona mahomey zay tena gejeny fahavalontsika manodidina antsika, dia tsy maintsy entin'Andriamanitra hiakitra antsika hiala ao anatin'io lavaka mangitsokitsoka io, satria tsy maintsy mpandresy ny zanak'Andriamanitra. Teto izy dia nalatsaka izy rehetra ao an-davaka zany Jeremia satria nilaza ny zavatra hanjo ny firenena iray. Nefa nikonokonona zany io firenena io, ny olona amin'io firenena io fa izahevitra hafaty an'i Jeremia. Tahaka izany koa ny devoly raha mahita antsika tena manompo Andriamanitra, itsika zay tena mitazona ilay fahamarinana sy fahamasinana, mitady hevitra foana ilay fahavalontsika te hanapotika ny fiainantsika. Nefa ny devoly
zay mampiasa fitaovana maro isan-karazany andeha hanapotika ny ara-panantsika. Isika dia ny ataontsika dia mitazona foana ilay fanompontsika Andriamanitra, ilay lalana efa nekentsika nanaovantsika fanekena teo amin'ny Jehovah, dia ny hanompo azy, hitraka, hanamasin'ny tena ary hiandrandra azy mandrakariva. Tsy mba hivadika na inona ny zavatra ataony fahavalontsika te hanapotika ny fiainantsika, satria isika dia fa olona ny fidin'Andriamanitra zany isika. Jeremia ny avy malala dia tena nahamay tena nahamay zavatra nahazo azy teto, satria mba olombelona mitafiny fomandra alatsaka ho andafika mangitsokitsoka. Ary ny mpanjaka tamin'ny firenena io Zedekia ny anarany, izy mihitsy nanaiky hoe alefa soany izy ho latsaka ny andavaka, alefa soany izy satria efa mipela tananareo izy. Kanefa io Zedekia mpanjaka ihanina, rehefa niakatra tao anatin'ny lavaka nampiakarina ny ala tao andavaka le Jeremia mpaminany, izy indray no manontany moramora hoe inona zavatra anjola ity firenena ty, inona zavatra ho avy lazainy Andriamanitra tomponao, satria tsy te faty io mpanjaka io. Nefa isika tsy mba hamela fahavalontsika hitsangana, isika tsy hamela io devoly io hipetraka manodidina atsika, fa tsika zany tsy manana fandeferana amin'ny fahavalontsika dia ny devoly zany. Tsy maintsy hiazantsika foana napotika azy, satria tsika te hivoaka mpandresy ianao raha tena manakaiky an'Andriamanitra. Ary raha mivoaka mpandresy ianao, tokony mahatsapa, mahalala, misaotra an'Andriamanitra foana amin'ny zavadrehetra, amin'izay rehetra ny lalaovanao dia isaoro foana Andriamanitra, dia ho faly io Andriamanitra io hijery ianao, ho faly io Andriamanitra io handray ilay fisaorana izay asandratra anao ho azy. Teto rehefa malala Zedekia mpanjaka, tena nitodika moramora tamin'ny Jeremia mpaminany izy raha nivoaka avy tao andavaka io mpaminany io. Dia nandeha moramora zany mpanjaka zany nanontany tamin'ny Jeremia hoe ary Zedekia mpanjaka nianiana mangingina tamin'ny Jeremia nanao hoe raha velona koa Jehova izay nanao izao fanantsika izao, dia tsy hamono anao tokoa na hanolotra anao eo an-tanany reto olona mitady ny ianao reto. Dia hoy Jeremia tamin'ny Zedekia, izao ary nolazainy Jehova Andriamanitry ny maro, Andriamanitry ny Israely, raha mivoaka hanafina ny mpanjakany Babilôny tokoa ianao, dia ho velona ny ainao sady tsy hodorana amin'ny afo ity tanàna ity, fa ho velona ianao ary ny mpianakavinao. Amen. Teto ilay fahavalon'ny Jeremia, nefa dia mitodika mangingina indray nanontany ilay faminaniana azo Jeremia tamin'ny Jehova. Dia izao tontolo izao rehefa malala, maro ny olo te hiheno ny tena fahamarinana, nefa mbola tsy mahafoy izao tontolo izao. Koaky ianao raha manaraka izao fandaharana izao, manatona an'Andriamanitra, oaky ianao handinika ity Baiboly ity, satria teto mpanjaka Zedekia, nefa izy dia nanome lalana hahafaty an'i Jeremia, nanolotra izay taonareo azy dia ataovy, nefa mbola izy dia mitodika mangingina, mitady hoe mitena tsy te mifaty izy, ary mitena mba hiheno hoe iza tokoa Andriamanitra miteny. Ohaky isika rehefa malala tena hifikitra amin'Andriamanitra isika, tena hieno tena fahamarinana izay ambara eto isanandro isanandro, satria eto amin'izao fandaharana izao rehefa malala, tena
fandaharina milaza ny tena hoe fiainana mandrakizay. Milaza ny tena voalaza ao anatin'ny baiboly Antsipriany ny mba hahitantsika fiainana mandrakizay. Lazainy eto sanandro hoe ny lalan-dratsy rehefa tsy manompo Andriamanitra, ny lalana tsara rehefa tena manolo tena ho an'Andriamanitra. Och isika dia hanan-tsafidy rehefa malary tena hanompo Andriamanitra. Raha anao tena manompo Andriamanitra, hiala amin'ilay lalan-dratsy, na dia manahona ny fiainanao, na dia tsy ny fahavalo karakory, na ino olana io ny fiainanao, io Andriamanitra zay nanoloranao tena io, tsy hahamelanao anatin'ny lavaka izy, tsy hahamelanao anatin'ny olana, fa hitondranao miakatra izy ary hamaha reo zay mangeja sy manodidina anao. Isokafin'Andriamanitra io lavaka io dia ho akariny ianao ary ampahiratiny ny masom-panahinao. Och isika rehefa malala dia tena hitodika amin'Andriamanitra. Teto ity firenena ity mpanjaka Zedekia dia tsapany fa marina zay voalazany mpaminany Jeremia, dia resy lahatra izy fa marina zay voalazany Jeremia zay, ka dia nandresy lahatra ny olona tamin'ny firenena izy fa tena lehilahy marina io Jeremia, marina zavatra teny io. Och koa isika zay miheno fananarana, miheno ny tenin'Andriamanitra isanandro, hanaiky le fananarana atsika, hanaiky atsika fa lalana iray ihany no azontsika rahana. Izy rery ihany dia Jesosy Kristy rery ihany no azontsika izorana, fa ny anjarantsika mahay misaotra an'Andriamanitra, anjarantsika mahay mianina eo anatrehan'Andriamanitra dia ny hanompo azy, ankatoa azy, hanaiky ny fitantanana ary hanaiky ny lalana zay hitondrany atsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay zany. Tsy misy masina tahaka ny Jehova, fa tsy misy afa-tsy ianao, ary tsy misy vatolampy tahaka ny Andriamanitsika. Izy rery ihany rehefa malala no Andriamanitra ilay tsara orina indrindra, dia Andriamanitra zay tompontsika, Andriamanitra zay inoantsika, dia mafy ohatra n'ilay vatolampy izy, ary tsy misy toazy, tsy misy masina afa-tsy izy rery ihany. Koa isika rehefa malala tena hahatoky hiheno tenin'Andriamanitra, hahatoky zay voalazany ty baiboly ty isika, fa ity baiboly ty ny tena azontsika anorenantsika ilay fiainanantsika zany. Satria raha ao anatintsika ilay finoana, ao anatintsika ilay fahatokiana, dia hitondransika miakatra, miala avao ao anatin'ny lavaka io Andriamanitra tompontsika io, hiakatra isika ary hiteran'Andriamanitra foana isika mandritra ny androm-piainantsika izay mandra-pahavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny ranon'ny lanitra. Satria tiany loatra atsika, tiany loatra itsika hiteny hoe ianao Jehova no alfa sy omega, fiandohana sy fiafarana. Zany no tokony tena iorenantsika rehefa malala. Och isika tena hizotra, handeha hanara-dian'Andriamanitra, dia zany teny tsotra sady fony endriko teto rehefa malala, dia averintsika ho an'Andriamanitra rery ihany voninahitra. Halleluja, amen. Halleluja. Mankasitraka indrindra ny ranabavy Zokizamina fa anatin'izay tenin'Andriamanitra zay entinao teto izay. Matoka fa nampahery olona rehetra zany teny zany ary dia isaorana anao ary Andriamanitra manankiram-pahasoavana ny hamaly fitianao ranabavy ranabavy Zamina. Dia tahin'ny tombo fahasoavana, tombo ozitra, tombo hery
jesosy amary fitenao tamin'ny asan'andriamanitra zay vitanao. Alleloia, mankasitraka indrindra. Tompo zay mbola tsy voarabako aloha milohany nanomboantsika ny famelabelarana. Soameva oaindy malalarandry ando andry, malalarandry dia ando andry, anova rosaina, tsiry amboaramiel, sandola, erika anatra, iny jesosy erika anatra androany voatrintako teto tonga soa ianao. Ianao le niteny hoe maniry anao commencement dia mandefa CMP préveux dia miresaky tsika menada. Iny tompo i soameva lovlitina tonga soa, sotra tonga misotra ny fidiko dia mankasitraka atsika tsirairay avy dia samy tahiny tompo isika rehetrarehetra. Alleluia. I resaka momba ny Jeremia mpaminany tsika androany. Ny nitondrany azy moa teny jerentsika teo voalohany dia ao amin'ny Jeremia 7:20. Jeremia 7:20 ka ny andininy 10. Alleluia. Lovaka itsika ary zany ay tompo ranavavy ama rahalahy anova rosaina dia zandry malala ny ranavavy vero silinao antsika zay tsy mbola malala. Zandry ny ranavavy silina faralahy anova rosaina izay miaraka amintsika te fansehony voninahitra Andriamanitra teto amin'ny fandarina teto zany rahalahy anova rosaina zany tonga soa. Fianarana koa tefa nalabaiko teo Suzel tahiny Jesosy Jeremia 7:30 ary mpanjaka nandidany Ebed-Meleka Etiopiana hoe tondra 30 lahy hiaraka aminao apakatra ny Jeremia mpaminany hiala ao anaty lavaka. Dieny tsy mbola maty izy. Alleluia. Zany hoe dieny tsy mbola maty zany efosaiky maty. Ary raha ijery manokana antsika ravana ny momba nyity atao hoe Jeremia mpaminany ity dia anisan'ny mpaminany napalahelo tao anatin'ny baiboly tao izy ity. Anareo izay tsy nahalala. Jeremia mpaminany zany dia nanjaka taty amin'ny 70 taona taoriana nahafatesany Isaia mpaminany. Ary Jeremia mpaminany dia anisan'ny mpaminany lehibe tao amin'ny baiboly. Jeremia mpaminany zany dia niaina niaraka tamin'ry ry Zefania, ry Abakoka, ry Daniela, ry Ezekiela, niara-niaina tamin'ireny ny andro niainan'ireny zany mitovy zany ny fotoana niainan'ireo olona rehetra eo. Ary Ezekiela sy Jeremia dia tena mitovitovy mihitsy ny zavatra niainan'izy roa lahy. Nampiavaka an'izareo dia zao nienjehana foana izy teo amin'ny androm-piainany, niantoka zavatra mafy ary sedra olana mihitsy tamin'ny asa fanompoana izay nataon'izy roalahy. Androantsika tsy resaka ny Ezekiela zany na dia mitovitovy ary izy roalahy fa iresaka ny Jeremia. Mitovy be mihitsy ny zavatra nanran'Andriamanitra azy roalahy. Indray fotsiny nirahana tany Palestina, indray tany Kaldea, fa tena mitovy izany hoe Jeremia sy Ezekiela zany. Fa reo zany niara-velona tamin'ny daholo ry Zefania, ry Abakoka sy ry Daniela niara-velona tamin'izany hoe Jeremia. Ary Jeremia anisan'ny nampiavaka anazy dia anisan'ny nisy tamina fitondrana mpanjaka 4 be zao izy foana ny naminany. Naminany izy tamin'ny fanjakany tamin'ny nanjaka Josia mpanjaka. Nanjaka izy tamin'ny Joiakima, nanjaka izy tamin'ny Joiakina izay hoe tahaka ny hoe anarana hoe Jekonia. Dia mbola nanjaka koa izy tamin'ny tapany tamin'ny fanjakany Zedekia le efa nilotsika teo zany hoe nandalo fotoana maro izany Jeremia mpaminany zany. Fa maninona izy no natao tanaty lavaka? I Jeremia mpaminany avana ny fahavalon'ny Jeremia mpaminany dia mahavarina fa tsy olona hoe ateo ohatra na hoe olona reny ataontsika hoe tsy mino an'Andriamanitra reny na mpampisampy na tantarabe. Tsy izany no nanenjika ny Jeremia mpaminany
fa ninanenjika ny Jeremia mpaminany a ny nandefa azy tany andavaka ny teny tamin'ny mpanjaka hoe alefaso any andavaka io a ary tsy vitan'izany a ny tena marina tamin'ny hoe fa sika maty mihitsy ny Jeremia satria neka ho vonona mihitsy izy nampirisihan'ny olona nisy karazan'olona nampirisika ny vahoaka angataka ny amonona ny Jeremia mpaminany izy reo olo reo mpisorona ihany mpisorona lo olona ary mpaminany sandoka reo ny nanenjika azy andro aman'alina zany ohatry ny atsika zany zao ohatra mitory-teny a de olona mpivavaka oatra atsika ihany no manenjika atsika ohatry zany a ny zavatra niainan'izany hoe Jeremia mpaminany zany rehefa mamalala zao ny mission an'Andriamanitra taminy men'Andriamanitra azy ary za de miteny atsika foana hoe ny mpanompon'Andriamanitra de samy manana ry havana malala ny mission andalan'Andriamanitra azy tsika de Andriamanitra mahafantatra hoe inona no menan'izy misy mpanompon'Andriamanitra tena hoe milamina ny asa nareo zao mahita fa misy mpanompon'Andriamanitra ohatra takan'reny mpitory-teny Amerikana ohatra hoe Billy Graham reny de izy a nanana anjara asa fanompona tamina resaka hoe sehatra ambony sehatra avoleta ohatra hoe mivavaka anaty lapam-panjakana mivavaka ho an'ny président filoham-pirenena sy ny olom-panjakana ambony reny ny azy no nano asa toany misy indray nefa takan'reny Renald Banquier reny zareo nampatatra ny banque tompoky lamo zany tompoky rehefa maty daholo zany le teny zany Banquier izy indray zao taiza nandran'Andriamanitra azy tany Afrika any am'ireny tena mitory am'ireny Afrikanina tena mahantra tena sahirany reny de misy indray tena iran'Andriamanitra mitory am'ireny olona mpanota be reny fotsiny takan'ry Jimmy Swaggart reny zao Amerikanina tory-teny koa de takan'ny tany Madagasikara koa zao misy an'le hoe frère Daouda mivady zay nanangana ny firenena fiangonana Jesosy mamonjy any ny mission nandrahan'Andriamanitra azy tena asa ngezabe zany a hoe mitory-teny a fifoazam-pana ngezabe voalohany tao Madagasikara nge raha zany fiangonana rahatsiny manonona ny anarany Jesosy mamonjy zany ary asa be mihitsy ny nataon'ny mpanompon'Andriamanitra nitarika nanorina n'izany fiangonana zany tamin'izany mitondra an'izany atao hoe fahamasinana mitory an'izany atao hoe filazantsara alleloia samy manana misy mpanompon'Andriamanitra tsy mbola nitaingina tomobile zany misy mpanompon'Andriamanitra bisikleta ny farafabetsan'ny tengenany misy mpanompon'Andriamanitra mitaingina avion foana de reo mpanompon'Andriamanitra le teneko anao taloha tamin'ny voalohany reo a misy am'ireo tonga de mitory amina stady anankiray de mandeha amin'ny télé rehetrarehetra efa ela zany fa izy nanisany nanena moa namakilay am'zany hoe mitory-teny amin'ny teotran'izao hoe tsika mitory-teny en ligne zao zany ny azy tam'izany télé fa mbola tsisy Facebook tam'izany iny re zay voafantatry Suzelle Melissa Madasava de tiako teninareo zany hoe tena ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny baiboly tao koa de samy nomen'Andriamanitra mission ary alohan'ira voalirina aloha tahin Jesosy misy ry Jona zao a maninona mitory amin'ny olona misy tanàna anankiray fotsiny andehanana mandritra ny fotoana ela hitoriany teny de mitory am'ireo fotsiny hoe bebaina reo fa afaka 4 andro de hoaringan'i Jehova Ninive mpiteravan'i Jehova Ninive azo asan'Andriamanitra misy am'ireo mpanompon'Andriamanitra reo a manao asan'Andriamanitra irahan'Andriamanitra fotsiny a mitory amin'ny fatotra mitory any amponja fotsiny jerena tsara fa zany Paul Silas zany a nitory ngeny nalehantany amponja tany ny olona rehetra ray figadrany ray fonja ny deran'Andriamanitra daholo
nahita fahagagana ny ovafo hatramin'ny mpiandro ny fonjy ny ovafo hatramin'ny fianakaviany ny ovafo samy men'Andriamanitra karazana azy fa i Jeremia ravana ny anjara asan'ny Jeremia dia zao amerina indray ny olona amin'ny fahamarinana zay tsara ny tenin'Andriamanitra tonga tamin'ny Jeremia vao nanomboka hitory teny izy zao ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Jeremia 2 anisan'ny teny tena mahakasika ny foko amin'ny baiboly izy ity Jeremia 2 andininy 2 ty zany mission mission any Jeremia zany dia zao Jeremia 2 andininy 1 ary tonga tamiko teny Jehovah nanao hoe mandehana ka mihetsoa anatrehan'i Jerosalema izao nolazain'i Jehovah tsaroko ny raketan'ny fona tamiko fony ianao mbola tanora sy ny fitiavanao fony ianao vao napakara dia ilay nanirahanao ahy tany anefitra teny amin'ny tany zay tsy mbola nifafizavatra masina ho an'i Jehovah ry Israely masina ho an'i Jehovah ny Israely satria santatra amin'ny vokany izay rehetra niana azy dia noeloina ny lozany nanjo ireny ho Jehovah zany hoe eto zany i Jeremia tsy hitory amin'olona tsy mivavaka na mbola tsy mivavaka hatramin'izay fa apatsiany olona rahatsy toko alleloia azafady indrindra apatsiany olona hoe taiza ho aizy nareo taloha hoe nareo zany angera raha tena fa tena jerengy ny fiainanareo taloha jerengy ny raketan'ny fonareo tamin'Andriamanitra dia zao ve sisany faranareo zany amerina ny olona izay efa nangatsika amerina ny olona izay efa niala tamin'Andriamanitra ny fony zay ny mission zao nefa ny tena olana ngezabe teo anoloan'ny Jeremia rehefa namanava i Jeremia mpaminany dia tonga ny rahan'Andriamanitra apatsiany zanak'Israely ny amin'ny boky ny lalàna izay very ahoana hoe apatsiany zanak'Israely ny jiosy ny amin'ny boky ny lalàna izay tsy fantatry ny zanak'Israely satria very dia amerina an'ireo zavatra very ireo i Jeremia zany hoe anangana zavatra efa rava hitady zavatra efa very rehefa babo ny zanak'Israely dia tsy hitany boky dia tsy inona fa le boky ny lalàna ny vakiana tamin'ny andron-dry Isaia mpaminany tsy ty boky io nefa Andriamanitra miteny amin'ny Jeremia hoe dana toroio amin'ny olona ny lalàna Jeremia dia anisan'ny mpaminany tena niteny amin'Andriamanitra ary vokatra izany dia izao zavatra antrano tao anatin'ny fotoana nahaverin'ny boky ny lalàna dia nisy mpaminany be dia be nitsangana teo mbola nisy mpisorona teo nisy olona ary nisy mpaminany fa volazan'ny tenin'Andriamanitra fa mpaminany sandoka hoe mpaminany sandoka naminany tsy tamin'ny andro sy natoetsony ny boky ny lalàna ary tsisy zavatra hoe raisina zany ohatra hoe mpitory teny zany ohatra zany very zany ny baiboly ohatra zany very zany ty baiboly tsika ty dia misy olona mitory teny hoe tsy mampiasa baiboly tsy hoe tonga dia ohatr'izay le izy ohatra zany za zao hitory teny aminareo dia tsy miteny resaka baiboly aminareo to fa hitantaranareo fiainana fotsiny tantaram-pahirenareo mety boky nosoratan'olona tany États-Unis tany dia sy ny sisa dia fotsiny teneko anareo dia lasa nefa rako ampianatra filozofia anareo fa tsy ampianatra baiboly tsy hitory teny fa ampiseho fahendrena io moa zany fahendrena zany filozofia ngeny fahendrena ary betsaka raha mandingina be dia be zao ny mpitory teny tsy mila baiboly izay intsony tsy zavatra ao amin'ny baiboly intsony ny toriana fa efa fahendrena olona nafindra tandremo nareo mpanompotsika mpanompon'Andriamanitra aza misaraka amin'ny baiboly tsy mitondra antsika lavitra ny fahendrena ny soratan'olona
fa be dehibe zao ny mpaminany mety paster zany mety tsy fantatra avy zay etsona fa tsy teneko moa le fomba etsona satria manjary sao de manotoana olona fa tsy amin'ny alalan'ny baiboly tsony a sy zara raha misokatra io baiboly io misy olona ngerava mandinina reo a be dehibe zao ny mpitoroteny tsy mamadibadika tsy de zavatra ao amin'ny baiboly mety miainga amina verset anankiray izy fa ny zavatra teneny rehetrarehetra eo a de zavatra tsy azona tsy ny taiza ary nahitana taiza atao amin'ny baiboly ary nahitana resaka ohatry ny fahendrena de ohatry ny maheno ohatry ny hoe filôzofy ianao a ohatry ny maheno ohatry ny hoe docteur ianao a mampianatra zavatra fa tsy de tao anatin'ny baiboly tsony tsy miainga avao tsony tantara tenenina tsy tantara miainga eo tsony ndreo mpamina ny sandoka tamin'izany fotoana zany de tsy teo anatrehany ryavana ny boky ny lalàna fa io boky ny lalàna io a toki je tena levantika zay tezapany mpanjaka faharoa nge vakitsika amaky mpanjaka faharoa tsika toko faharoa amby roapolo araka ny tenin'ny ranabavy Marie-Jo mihitsy mialatsy aminareo aloha mikorokena mizatra kely tato amin'ny ato anaty tratrako ato anatindako ato mialatsiny jerinareo tsara mpanjaka faharoa toko faharoa amby roapolo ny niandohany nanjakany Josia sy nanamboarany tempoly ary nahitana ny boky ny lalàna io le zavatra teneniko anao eto 20 taona Josia fony voananjaka ary raiky amby roapolo taona raiky amby telopolo taona nanjakany tao Jerosalema ny anaran'ireny ny Debjedidia mpanjakavavy Adaya zanakavavy Adaya avy amin'ny Bozikata diny faharoa ary anao zay mahisy teo masony Jehovah kosa izy ka nahita am'izay rehetra nalehan'ny Davida rainy fa tsy mba ny vilona ao amin'ny ankavanana ao amin'ny ankavia ary tamin'ny taona fahavalo ambin'ny folo nanjakany Josia mpaminany mpanjaka azafady de naniraka ny Safana mpanoratra zanaky Azalia zanaky Mezolama izy ho anetran'ny Jehovah ka nanao hoe miakara any amin'ny Ilkia sorona be anisan'ny vola izay ampidinina ao an-tranon'i Jehovah de izay nangon'ny mpiandry varavarana tamin'ny olona ary ka tolony eo an-tanànan'ny mpanao raharaha izay voatendry tamin'ny tranon'i Jehovah zany ary aoka omen'ireo ho an'ny mpiasa izay ao an-tranon'i Jehovah anamboarany simba amin'ny trano de amin'ny mpandrafitra sy ny mpandatsabato ary ny mpipaika vato zany de hividanany hazo sy vato voapaika anamboarana ny trano kanefa tsy nampamoahina ny amin'ny volona totra teo an-tanana izy fa nahatoky izy andiny fahavaro am'izay mario amin'ny baibolinao de hoy Ilkia mpisorona be tamin'ny Safana mpanoratra ny boky ny lalàna de hitako tao an-tranon'i Jehovah de natolotry Ilkia any Safana ny boky kanovatiny io le boky io tsy hitaloha le boky tamin'ny voalohany ny tempoly aza rava de tsy tio boky io fa Ilkia mpisorona be no nahita any boky indray tao amin'ny tempoly io boky izay hita zay nandritra ny fotoana maro tsy tio hitanareo a tsika zao ny Madagasikara tena tsy manaratsy Madagasikara zavatra misy ty a code de la route zany zao a tsy de tena voazy tsy Madagasikara tsy efa adino efa taloha de priorité à gauche priorité à droite cd la priorité ohatra lay andro ary za mahita panneau za matsy a mba nisy zavatra ny anarako resaka code de la route satria za taloha moniteur-na auto école de zao ny zavatra mba diniako hoe misy ao Madagasikara amintsika ao betsaka ny misy any ny code de la route tsy de mandeha amin'ny laoniny za teneko zao tamin'ny fotoana natongavako taty andafy na de moniteur-na auto école ary a na de mba mahay kely momba ny resaka code de la route betsaka ny zavatra mbola nizarako taty a betsaka ny aty taty tena manaja code de la route aty raha anao ary anao tena raha mpitondra tomobily na mpandeha tongotra ianao de mahay code de la route ianao ary masonao mijery daholo ny aty mbola miasa daholo na ny marquage au sol na ny panneau ery ambony na ny rehetrarehetra ny signalisation rehetrarehetra zany a mbola tena miasa daholo aty ary tena aty mandinga ianao velomina tsara mihitsy ny marquage au sol tsisy atao ambany zavatra mihitsy reny de ny olona ty zany mbola miaina mihitsy ao anaty zay fa tsika any Madagasikara ohatra na any amin'ny tany hafa
efa adinodindro dia mandeha fahazarana sisa matetika tsika na Madagasikara mahita zavatra ohatry hoe misy polisy mijoro to dia maka lamandy aminao fa tsisy mpanao eo tsisy marikazo solona fa zavatra efa niainana taloha eto raha vaty akora ohatra ianao ohatra andeha ivilany amin'ny université rotona akatsiakana amin'ny université dia tsy azonao tao no mivily gauche hoe avy aty akora ohatra zany ianao avy aty ampandrana sy ny sisa dia aty akora ohatra dia tonga dia eo ianao dia eo amin'ny croisement eo ianao amin'ny quatre chemin eo ianao tonga dia ivily ho any amin'ny route université dia tonga ianao sakana amin'ny polisy dia mando lamandy ianao iry alavitra bary misy mpanao izay efa mahaloto efa komavika efa takotako ny zavatra efa tsy hitana tsoa fa tsy enjery sisa hoe eto tsy azo atao ohatry zao dia nitaranaka aty io zany mandeha ianao dia zany koa mahita anao tsy mivily eo dia mahita fotsiny hoe tsy azo atao zany no mivily eo azonareo zany tiako tenenina azonareo tiako tenenina be dia be any Madagasikara sens unique ty raha amizay aizany no miteny hoe sens unique ty kanareo tsy mipetraka aty kanareo tsy fa aty tsisy an'izany aty azona lavina mihitsy ny polisy raha hoe misy zavatra tsisy mpanao nefa ny sisino tsy censé mipetraka za tena azona valina mihitsy ny mpitandro filaminana ty raha hoe misy fandikan-dalàna nataonao nefa tsisy nampitandro anao tsisy mpanao tsisy ninino azonareo zany tiako tenenina dia tany amin'ny andron'ny Jeremia dia ohatr'izay ihany koa nandeha fotsiny sisany olona amin'ny fahazarana fa tsy eo ambany masony intsony ny boky ny lalàna satria tsy hitany boky ny lalàna nefa Andriamanitra ampatsiahany olona hoe miverena amin'ny lalàna sarotra zany asa zany samora rehetra mba valio amin'ny commentaire sarotra samora zany hoe tsy hita tsony ny boky na code de la route eny Madagasikara dia anao hiverina mpanjaka ny code de la route zao ny anaovana an'izy ity entsika tsy maintsy ohatrao rehefa amin'ity fily ty anao tsy maintsy mivily ary ty anao tsy maintsy mivily ary tsy mora zany ary ny olona imenimenina anao ary zany ny zavatra misaotra ny linana maly fa tena sarotra zany ozy ny olona zany ny anjara asan'ny Jeremia ary jaona tonga n'le fifandonana teo amin'ny Jeremia sy ireo mpaminandry sy ny mpisorona ny mpisorona sy ny mpaminandry dia tsy nanana ny boky ny lalàna intsony ary dia naminany araka ny fisainany sy ny fiainany satria tsy tonga iantsony ihany koa ny faminaniana avy amin'ny Jehovah i Jeremia rehefa novatsiany Andriamanitra teny faminaniana be dia be ary maminany Jeremia dia tezitra ireto mpaminany sandoka sy ireto mpisorona rehetra io maminany zavatra ratsy foana dia nenjehana tsy nitsahatra nenjehana izany raha jetrika Jeremia toko 4:20 dia hitatsika zany Jeremia zao raha maninatsika any amin'ny Jeremia toko 4:20 tena sarotra be ozy izy nareo sarotra zany asa zany hoe tena nisy zavatra zao efa hoe teneko anao ngeravana fa tsika mitory sabata zany tsika ngeravana na miteny ary tenenakao ty na tsika miteny tany hoe tratra ny sabata daholo raha miteny sabata zany ianao anatina fiangonana olona mivavaka lahy dia gaga ny olona le sabata maninona sabata ny atramo zay fa inona zavatra andrany nisy fotoana tsy hitany boky ny lalàna azonareo nisy fotoana tsisy tsy hitany boky ny lalàna ny tsika ny antom-pisy ny ty fandarantsika ity dia taka ny anjara asany Jeremia mafiasa angatsika eto so dia verinao fa mora ny asantsika eto fa sarotra ny asantsika eto fa soa ihany fa itsika ny eto alleloia iny amin'ny tiako tenena amin'izany mila mafy ty andrina ty amin'ny fiasan'Andriamanitra totsika ty satria tsika io dia hiverina noratra tantara zay efa teo fa very ary ny tena mbola isan'ny mahasarotra be amin'ny asan'ny Jeremia dia zao Jeremia toko 4:20 vakitsika aloha zao ny soramarina ny ampanganan'i Jeremia sy ny nahafahany tamin'izany dia nampangaina foana Jeremia anga makely amin'ny ampahany amin'ny teny antsika raha tsy lava loatra tamin'ny ny andro hoanina nanjakany Joiakima
zanaky Josia, hitanao efa maty Josia tamin'io, de efa tena nao anatina tena faminaniana be mihitsy amin'ny asana mpaminany mihitsy ny Jeremia. Tamin'ny Andohany nanjakany Joiakima, samy hafa Joiakima sy Joiakina. Joiakima zanaky Josia, mpanjakany Joda, nahatongava zao teny zao tamin'ny Jehova, nanao hoe avy tamin'ny Jehova nanao hoe zao ny lazainy Jehova, mitsangana eo kianjan'ny tranon'ny Jehova, ka zao amin'ny tanànan'ny Joda rehetra izay avy koa an-tranon'ny Jehova, ny teny rehetra izay efa naseko ambaranao aminy. Ary aza amelana na de teny ray akory azy. Angamba iaino ihany izy ka samy hiala amin'ny lalany ratsy de anenako loza zay kaseko amelezana azy amin'ny no ny faratsiny ataony. Iza zany eto n'olona hitorian'ny Jeremia, olona mpivavaka daholo. Tenareo angamba mbola tsy tratran'izany hoe andeha hampahery olona ianao, de ozy ny olona hoe zangy efa mivavaka. Misy anabavy zay andeha hampahery misy olana de anao de teny aminy. De tonga de izy no hitanao raha nabangy ianao zakivy a, hitanao fa ao baiboly ingy raha nabavy misy olona nandalo atsatro ohatranao zao zany abakoaka zany, abakoaka tonga de toy izany narehetra mosina zany aviavy tsy vokatra raha ny oliva na tsy simba eo apahatra itanao ianao ampahery azy fa tonga de efa fatany ohatra hoe zavatra hotenenao zany efa hainy andao tsika hivavaka rahalahy zangy rahalahy tory le efa mivavaka rahalahy efa mivavaka tena teneniko anao ny asan'Andriamanitra ataonay efa firy. Jeremia eto tompoko de rahan'Andriamanitra hitsena ny olona zay efa pekohaka eo an-tranon'i Jehova. Ireo olona efa mitendry hoe za efa mivavaka fa nefa ireo olona ireo de misy problème satria tafasaraka amin'ny Jehova. Ary ozy Jehova hoe andala teneno angamba hiaino ihany izy. Andiny faefatra. Ary lazao amin'ny raha lazainy Jehova, izao no lazainy Jehova. Raha tsy mihaino aina ka tsy mandeha araka ny lalako, izay napetraka teo anoloanareo, araky le toritentsika maro mihitsy zany, ary tsy mihaino ny tenin'ny mpaminany mpanompoka izay ilahako aminareo. Eny, ny fo maraina koa ka naniraka nefa tsy mba nihaino nareo, de ataoko tahaka ny silo ty trano ty, ary ataoko fanozonana ho an'ny firenena rehetra ambonin'ny tany ity tanàna ity. Andiny fafito. Ary mpisorona sy mpaminany mba mivoaka rehetra de nandreny tenin'ny Jeremia nambara teny reo tao Jehova. Fa nefa tapitra ny volazan'ny Jeremia reo tenin'ny lazainy Jehova nolazaina tamin'ny voaka rehetra de sambory mpisorona sy mpaminany mba mivoaka rehetra izy ka nataony hoe ho faty tokoa ianao. Nao ianao naminany tamin'ny anaran'i Jehova ho taka ny Silo ty tanàna ity. Ary olao ty tanàna ity ka tsy hisy mponina. Ary voaka rehetra notangorona tamin'ny Jeremia tao an-tranon'ny Jehova. Tsy mora zany ry havana. Tsy mora. Ianao amin'io manoloana mpaminany sy mpisorona be dehibe, ianao miteny hoe zany rahan'i Jehova. Toy ny olona fizenga tsy ny rahan'i Jehova. Loza. De ny zavatra nataony reto mpaminany reto nanomboka teo izy nareo inona ny zavatra nataony? Tsy vakitsika tsony le matetika tena ravandrebe satria efa lasalatsy ihany ny fotoanantsika. Fa zao ny zavatra nataony reto mpaminany sandoka sy reto mpisorona sy olona ireto. Nanomboka teo de ny raraindry zareo tsy navelan'ny niseho tamin'ny vahoaka intsony Jeremia. Notapenana, notakonana. Ohatry ny antsika zany zao raha manao an'ity fandarana ity, ohatra tsy avela manao partage tsony, eringerenina ny connexion, finoana ny vidéo kely zay mba vitantsika. Zao tamin'ny herinandro io mahita vidéo efa any amin'ny 100 latsaka any, vidéo antsika hatramin'izay, nisoron'ny Facebook tso tanatin'ny Facebook tsony. Na zay efa reo hitareo hoe sary alefantsika rehetrarehetra eny misy droit d'auteur hono re, de misy mitoro ntsika amin'ireny vidéo rehetrarehetra. De za moa zany tsy miasa sainy tsony zany tempo de zao hoe vonoy na vononareo daholo ary reo tsy maninona rehefa nahita live ny olona mpanaraka eto. Zay ninay. Ary anetanako anareo hoe mijereva live foana. Fa raha rapitona reo hijery mety efa maty reo vidéo androany. Ohatry zany nge nazo ny Jeremia tao tsy makivy antsika zany. Ary tsy nakivy an Jeremia zany. Jeremia nidina tany anaty trano foana, nidina ary nefa rany. De zao natao tany amponja Jeremia. Mba haninona? Mba tsy afaka hiteny intsony ireo zavatra zay teneniny.
satria manjary lasa tsy ohatra hoe maminany zavatra ratsy foana nefa reto le mpaminany samy reto te aminany zavatra tsara ho an'ny olona. Tsy Jeremia no maminany zavatra ratsy fa i Jeremia milaza zay feon'i Jehova. Na ratsy io na tsara ny zavatra ianao, na fanozonana io na fitahiana rehefa avy amin'ny Jehova dia avy amin'ny Jehova. Tsika tsy Jehova. Dia izao ny zavatra nitranga. Efa tsy navelan'ny seho vahoaka intsony izy dia nalatsaka tanaty lavaka. Araka ilay zavatra niteny nifakindrana bavintsika teo. Dia izao, efa natao tany anaty lavaka izy dia raha vakitsika any amin'ny Jeremia 4:30. Dia izao ny zavatra natao. Tsy afaka niteny intsony izany Jeremia ny amin'ny faminaniana izay tenenin'i Jehova azy dia nanoratra izy. Dia nosoratany. Ohatran'ny tsika izany zao tsy afaka manao appel vidéo ohatra. Na ohatra izany zao tsy afaka manao live eto dia ataoko publication soratako ilay izy hoe nitondro teny Androany ry havana malala dia zao. Tsaroako ny raiketany fitiavagnao tamiko sy ny nanarahano aho tamin'ny ianao mbola ohatr'izay zany. Dia manoratra izy dia misy rahalahy mpiara-miasa aminazy akaiky atao hoe baroka. Dia manoratra izy dia iny voasoratra iny ao am-ponjy izy manoratra dia iny voasoratra iny lasa indray baroka mandeha any amin'ny toerana be olona, any amin'ny toerana fivavahana iny dia mamaky an'iny tenin'ny Jeremia iny. Ary izao ny zavatra nataon'izy mirahalahy. Nasoratra lalàna be dia be zany Jeremia feo an'Andriamanitra. Dia nentiny baroka ilohan'ny mpanjaka dia raha vakitsika lava be mba vakio mahafinaritra mamaky an'ity baiboly io vakio ireo ny Jeremia 4:30 hoe Soramady dia nanoratana ny tenin'ny Jeremia sy ny namakiana azy teo an-kianjan'ny tempoly. Izao ny tenen'Andriamanitra sandry voalohany. Ary tamin'ny taona fahefatra nanjakan'i Joiakima zanaky Josia mpanjakan'i Juda dia tonga tamin'ny Jeremia avy tamin'i Jehova izao teny izao hoe maka orona taratasy ianao ka soraty amin'izany ny teny rehetra izay lazaiko taminao ny amin'ny Israely sy ny Joda ary ny firenena rehetra hatramin'ny andro ilazako taminao ka hatramin'ny andron'i Josia ka mandraka androany. Dia eny nanomboka nanoratra izy. Faminaniana izay tonga dia nisoratany dia nasiany vakiany baroka. Fa ireo zavatra soratany ireo tsy zakan'ny olona mihaino azy. Dia Jeremia tsara any andininy faharoapolo. Jeremia 4:30. Dia niditra tao amin'ny mpanjaka teo amin'ny kianjo izy ireo nefa ny orona taratasy manapetrany teo amin'ny efitran'ny Elisama mpanoratra. Ary nambarany teo anatrehany mpanjaka izany teny rehetra izany. Aniran'ny mpanjaka Jehova aka ilay orona taratasy dia nalainy tao amin'ny efitran'ny Elisama mpanoratra iny ary dia novakiany Jehova teo anatrehany mpanjaka sy mpanapaka rehetra izay nitsangana teo anatrehany mpanjaka izany. Ary mpanjaka mipetraka tao an-trano ririnina tamin'ny volana fahasivy sady nisy afon-drehatra teo ampatana teo amin'ny laony. 20. Ary nefa namaky toko telo na efatra Jehova dia nitapatapahan'ny mpanjaka tamin'ny antsipika ny orona taratasy ka natsipitsipi ny tao anaty afo teo ampatana mandra-palevon'ny afo azy rehetra tao ampatana. Tsy zakany mpanjaka ny voatoko telo na efatra fotsiny dia tsy zakany. Dia ndrovitindreo taratasy nefa Jeremia sahirana ery. Tsy mora ny asan'i Jeremia. Ny zavatra izay nisoratany ao anaty maizina manoratra vao tonga teo mpanjaka toko telo na efatra fotsiny dia tsy zakany. Ozy ny tena Andriamanitra hoe amin'izany andro any dia tena angididy sofina ny olona ny amin'ny fahamarinana. Tonga tena angididy sofina ny mpanjaka dia ndrovitiny nidoran'ireo orona taratasy izay misy ny lalàna ireo. Ry havana. Ny zavatra nahagaga nefa rehefa vakitsika io teny io nomban'Andriamanitra be mihitsiny i Jeremia sy baroka. Dia tao anatin'ny fotoana fohy ilay zavatra voasoratra nidoran'ny mpanjaka ireny dia vitan'ireny namerina an'ireny tamin'ny laoniny. Raha tiako hampaherezana antsika androany dia izao. Tsy mora ty asan'Andriamanitra ataontsika ity. Ny asan'Andriamanitra ataontsika ity tsy fialam-boly akory. Ho anareo izay vao tonga eto tsy hoe fitiavana te hiseho mba te halaza zany. Olona 20 nareo nefa mbola tsy tafakatra 100 hatramin'izay nanovana ity fandaharana ity. Fa tsy kivitsika menakavy. Misaotra nareo ato amin'ny groupe izay maharesy. Misaotra nareo rehetrarehetra satria dia nareo rehetrarehetra foana ihany angelitana eto. Ndray mahalana ihany vao mamisy olona vao tonga eto.
fa misaotra anareo fa manamora ny asany mivady nareo manampy anay nareo amin'ity fitoriana fahamarinana ty fa de dorany mpanjaka foana io a ro vitany mpanjaka foana io a fa tsika tsikivy fa zay aseny Jehovah teny antsika de tongotsika hiteny an'izany misaotra anareo zay eo nareo manohana anay ambavaka eo nareo mandefa j'adore sy j'aime sy manao partage ny fandarana misaotra anareo rehetrarehetra zay misy aminareo reo raha jerena ny comptenareo a devenir comptenay de tsy misy afa-tsy fandarana andramoka izao akiradio maro aminareo anisan'izany ngamba ny anakretenareo marikeko matetika ranabavy ohatra ranabavy Selina ranabavy misy aminareo maromaro jerena ny comptenareo devenir comptenay tsisy nina mandeha afa-tsy akiradio de misaotra anareo de misy aminareo koa de tsisy mihitsy fa de ny tsika rehetra sisa ny tsy zarainareo fa tsy maninona nefa satria comptenareo io hoe fitoranareo ambavaka koa nge de efa ampy anay misaotra anareo amin'ny firaisatsaina sy ny fanampinareo mizarana io fa ilaintsika mizarana tady dinareo fa fizaranareo misy olona zao ny ambany vohatra Moramanga any maheno antsika eto misy olona zao a any ananana any Madagasikara any misy olona any Manakara any maheno fandarantsika eto noho izy tsy noho izay fa noho nareo manao partage misaotra anareo fa ny zavatra mahafinaritra no mba an'Andriamanitra Jeremiasy baroka voasoratra vetivety indray le zavatra nopitehan'ny mpanjaka alleluia de zao am'izay zavatra maranako azy efa kindrana vavintsika zamina teo ny efarany zany a de isaky maminany izy tahitopo erika anatra raisinay amin'ny fifaliana nareo ka entinareo zany tsy maintsy raisina amin'ny fifaliana satria zavatra zarena aminareo etina ndray misy mangidina ndray misy tolana tena mafimafy mihitsy zay ny andraisana anareo ampifaliana alleluia izahana mihitsy zao fandarazao mba asina hirahira mahafinaritra mba asina tononkana mba niny mba andraisanareo a lay tola ampifika de le tenin'Andriamanitra le tenin'ny fahamarinana nefa za mitenareo fa raisy io fa hitahina ny fiainanareo io rehefa tenin'Andriamanitra ny nanangana ny fiainantsika rehetrarehetra io ary raha misy olona toy reto androany karava ny fiainany ndo atsangatsika amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny tenin'ny fahamarinana fa tafatsangana io alleluia de natao tany andavaka am'izay ary Jeremia fa izao rehefa teo a de nisy natsiaro tampoka hoe nisy natsiaro tampoka ny nandaran'ny Jeremia teny de niazakazaka izy andininy fafito am'le Jeremia toko fa 7 teny efa kitsika ary no eva kitsika iny andininy fa ndova kiko mihitsy any andininy mbola tsy laza be hoe fotoanatsika satria tiako mihitsy nareo iaino anatin'le zavatra nitranga Jeremia toko fa 7 andininy voalohany ny toeran'ny Jeremia tany andavaka sy ny farafionany tamin'ny Zedekia ary Safaty zanaky Matana sy Gedali zanaky Pasora sy Jokala zanaky Semelia ary Pasora zanaky Malky de nandre ny teny izay efa nilazain'ny Jeremia tamin'ny vahoaka rehetra ka nanao hoe zao nilazain'i Jehovah zay mitoetra amin'ity tanàna ity de ho fahatsabatra sy mosary ary rety mandrika fa izay mivoaka anatina kaldiana kosa no velona fa ny ainy no babony ka ho velona izy zao nilazain'i Jehovah ny tanàna ity de atolotra tanàna miaramilan'ny mpanjakan'ny Babilôna tokoa ka ho vafany de io mpanapaka tamin'ny mpanjaka tranotitra ianao ry mpanjaka aoka ho vonoany ty lehilahy ty fa mampiravoravo tanana amin'ny miaramila zay sisa amin'ny tanàna izy mba amin'ny olona rehetra noho ny tenenany tamin'ny araka izany teny izany fa ity lehilahy ty tsy mba mitady zay iadanan'ny firenena mihitsy fa de zay ahatonga loza ihany de hoy Zedekia mpanjaka indro eo an-tananareo izy fa mpanjaka tsy mahefa na inona isakana anareo alaka ny Jeremia izy ka nandajaka azy tao anaty lavaky ny famorindran'ny Malky zanaka andrindra izay tao amin'ny kianjan'ny trano fiambenana de nampidininy tamin'ny mahazaka Jeremia ary tsy nisy rano tao amin'ny lavaka fa fotaka fotsiny ihany ka de niledika tamin'ny fotaka Jeremia onaona ny tao alleluia sotra nareo
Ary ebe d'Amerika Etiopiana tandapanakiray tao amin'ny tranon'ny mpanjaka raha nandrenina nandatsahany any Jeremia tao amin'ny lavaka nipetraka tao amin'ny lavaka nipetraka tao vavahadin'ny Benjamina ny mpanjaka androsiny dia nivoaka avy tao an-tranon'ny mpanjaka izy ka natao mpanjaka hoe ry tompoko lampanjaka raha tsy avokoa izay rehetra nataony ty firenena ty tamin'ny Jeremia mpaminany fa nataony tao an-davaka izy ka ho fatony sary ao amin'izay itoerany satria tsy mofomofo-tsony ao an-tanàna ary mpanjaka nandidy any ebe d'Amerika Etiopiana hoe raha telopolo lahy hiaraka aminao ampiakatra ny Jeremia mpaminany hiaro anaty lavaka dia ny mbola tsy maty izy zao no tadidio amin'ny asan'Andriamanitra dia zao betsaka ny afaka hiteny amintsika betsaka ny avako malalako ny afaka hoe andefatsika anaty lavaka ary saikaisaky mitory tenytsika ka mitory fahamarina dia lasa anaty lavaka fa ny zava-mahafinaritra tsy avelan'Andriamanitra ho faty zanytsika tsy maintsy misy olona foana eo atsangan'Andriamanitra alleloia tsy maintsy misy zavatra ampiasain'Andriamanitra foana eo ho tonga amin'ny hoe avoay anaty lavaka izy dia ny mbola tsy maty alleloia dia tafavoaka ihany tsika tiana misy toe-po anankiray maranako azy izay tsy tokony akivy atsika mpanompon'Andriamanitra andiny faraika amby folo ary ebe d'Amerika nitondra olona niraka taminy ka dia lasa nakany amin'ny tranon'ny mpanjaka ao ambanin'ny trano fireketana ary nakalamba rovotra sy vorodamba tao izy nampidininy tamin'ny mahazaka ao any anaty lavaka zany ho ao amin'ny Jeremia dia hoe ebe d'Amerika Etiopiana tamin'ny Jeremia ataovy ao ambanin'ny erika ao reto lamba rovotra sy vorodamba reto ho hevitry ny mahazaka dia nataon'ny Jeremia zany ka dia nisotoniny tamin'ny mahazaka Jeremia dia nakariny avy tanaty lavaka ary dia nitoetra teo amin'ny kianjan'ny trano fiambenana izy inona moa zany riavana ny zavatra nitranga ny zavatra nitranga dia zao anefa tanaty lavaka izy tsisy confort mihitsy tao tena tonga dia fotaka maloto taony nandatsahana azy fa tena rehefa resy lahatra ny olona nisy ampahan'olona resy lahatra ohatran'ny marina ihany kely le zavatra tenenitry zareo hoe ampiakaro izy tamin'ny fomba hoana ny nampiakarana azy tao raza tena Andriamanitra inona nampiakarana azy tao lamba rovotra sy vorodamba tsy nampiakarana tamin'ny voninahitra mihitsy zany lamba rovotra sy vorodamba retsika malahelo be rehefa ohatra misy fotoantsika amin'ny asa fanomponan'Andriamanitra dia ataon'olona tsinitsininy ohatra hoe anaovan'olona teny mahery mety anaovan'olona teny tsy voahevitra ny mpanompon'Andriamanitra mahazo teny tsy voahevitra noho ny olona manao foana raha tory teny ny ataonao dia tsy mampanina ny olona manome teny mararinao sy teny tsy voahevitra fa raha olona hoe mpamosavy misoetary mihitsy za mpamosavy ajain'ny olona iny satria matahotra ndray sao dia amosaviny jerenareo tsara reny olona avava be amin'ny Facebook reny vitsy any ny samanao an'ireny jerenao reny olona masika raha misy trano anankiray tsy midy samy misy zavatra eo tokotany tadidiko nisy fotoana taty andafy ny asa nanao livraison dia misy tanàna anankiray zay dia vao isoana eo amin'le anina fotsiny ianao dia sarina karandoha eo amin'le lakilosy kely dia jerenao aminatin'le tokotany tonga dia décoration tena tonga dia satanika tonga dia sarina fatyolona karandoha vehivavy miboridana zavatra tena resaka raha antsy dia misy raha ohatr' izany ny décoration dia voaka avany le rangahy tonga dia misy tatouage mihitsy ny amin'ny ilanlohany iny nao kavina be dia masika mihitsy ny tarehany dia varavarany tsy mity dia zao ny zavatra mba niteneniny tamiko io izy afaka apetraka fotsiny le colis zany afaka rehefa manaraka izy dia apetrao eo fotsiny dia izy io eo eo amoron-dalana io tsisy aka dia izy mantsy ana hitanao izy vao mahita an'ireo zavatra eo tokotaniko ireo ny olona
dia matahotra anahy dia tsisy samaka fa fatany faramaka amin'ireo izy dia maty ny anarany. Ny soratra eo amin'ny vavadiny to dia misy hoe zao soratra vavadiny: raha ohatra ianao te ahita ny fiainana aorianany fahafatesana dia mandehala mpahanankiroa na telo miditra tokotany. Zay soratra to, soratra masika be hoe raha tianao le ahita ny fiainana fahafatesana aorianany fahafatesana dia midiry, zany hoe raha teo faty ianao dia midiry. Dia izy apetrao eo izy le colis fa tsisy samaniny zany. Dia zay any an-tsaikany. Fa raha kristianina mipiraka dia misy soratra hoe raha misy mamely ny takolako akavia dia omeo koa ny akavanana, dia apetrao eo amin'izay le hitanao tsisy olana amin'ny olona mamaky alele kristianina. Ireo ve anininy zany? Hitanao isan'le lehilahy anankiray mpanenjika kristianina be amin'ny Facebook iny dia tsy miafaka mihitsy izy manenjika antsika kristianina satria izao mahay baiboly izy, fantany fa tsika tsy anininy, fa izy tsy samanao silamo izy, zay no mahakalosa azy. Izy tsy samanao silamo, fantany tsara mpaneny silamo rehefa kitikitena ny Andriamanitra ny maso solony maso. Ny kristianina tsy ohatr'izany, na hitenena ny ratsy tsika na hampangainy tsika tsy nirava namena te amaina ary tena teneny Jesosy mihitsy omeo koa ny ilany. Misy te haka ny lambanao dia omeo azy. Misy manera anao andeha mailray mandeha na maily roa. Teto zany a mba nieritreritra i Jeremia hoe zaho izy ay tena resy lahatra ihany olona mba nety ihany ny zavatra nyteneko, mba resy lahatra ihany ny olona hoe tena mba marina ny teneko. Hitako eto ny fomba ampiakarina eto fa hitako eto menamena tsara tsy ariavana. Vory-damba, lamba rovotra no nampiakarana azy avy eo. Ianao aza miandrandra zany ianao hoe misy olona diso taminao. Ianao mivavaka, misy olona diso taminao, mety na ny diso anao, na ny teny zavatra niapanganao na ohatr'izany. Ho avy ny fotoana porofon'Andriamanitra amin'iny olona fa tsy marina ny zavatra rehetraretiny ary tsy diso ianao. Rehetratsika malehtra tia maninona vita fotsiny an'ilay olona. Raha zazo nanao an'iny, hitako mihitsy na eny raha ianao efa tsy ianao any. Aza miandrandra zany ianao hoe iny zany dia isy olona hiala tsiny aminao. Dia tena hivalovalo aminao mihitsy tsy nety ny natao. Rehefa fantatry olona fa mety ny nataonao dia mangina fotsiny izy, fa raha tsy mety ny nataonao ny teny izy. Aza miandrandra zavatra be zany ianao. Amin'ny mpiasan'Andriamanitra ity tsika na hiteny ratsy anao daholo ary ny olona. Ho avy ny fotoana ahafantaran'ny olona ny marina amin'ny zavatra izay torintsika eto. Saika te olona mihinana mambolony olona tsy ohatr'izao e. Ho avy ny fotoana nareo nge zao betabeta aminareo nanenjika teto e, fa ny eno nareo dia tonga ihany. Fa tsy mbola nisy mihitsy tena mifona rizy mivady fa tena marina ilay teninareo fa tena tsy nety ny zavatra nyteneko taminareo e. Tsy miandry an'izany zay. Ny mpanompon'Andriamanitra efa zatra lamba rovotra, na dia ampiakarina rizy lamba rovotra sy vory-damba no ampiakarana azy io. Zany ny atao hoe fanetretena. Mafy ny asany Jeremia, mafy ny zavatra nalovany, ratsy ny toerana nasiana azy, fa na dia efa fantatra ary fa nety ny nataony dia ampiakarina avy any izy, mbola lamba rovotra sy vory-damba no ampiakarina azy any. Mahereza ianareo, maherezitsika mianakavy, fa zany ny tena atao asan'Andriamanitra. Tsy eto ny valiny fa an'Andriamanitra no mamaly antsika. Misy valisoa miandry asa ianao, na enjehantsika isan'andro ny fahamarinana, mifalia, na ho ampangaina isika na atao inona nda ho atsangana ny fahamarinana. Ndao soratana indray ilay boky ny lalàna fa io ny hitondra famonjena ao antsika. Mahereza samita in'Andriamanitra matoka fa nampairanao aho izany tenin'Andriamanitra izany. Dia misaotra anao na hatrany farany hiheveritsika dia aorian'izany izy izantsika dia hivavaka avy hatrany. Tahiny Jesosy ary isika mianakavy.
izay arako aminao dia mbola famindraponao. Alleluia. Fa raha izao no toy izao hoe dia tsy avy amiko fa avy aminao hoe zao lay tsirotsirona lay tao andavaky ny lironao efa natsanganao ozaraka. Iraiko ny fahasoavanao dia mbola ny famindraponao troko ny fanotronanao. Misaotra Andriamanitra nanolotra anay teto aminao. Iza no toanao fa tisy azo arina aminao iaky ny falebiazanao. Alleluia. Fa raha izao no toy izao hoe dia tsisy avy amiko fa avy aminao hoe zao lay tsinotsinona lay tao andavaky ny lironao efa natsanganao ozaraka. Fasananao mamemay ny fitiavanao mamemay ny famindraponao manaraka ny fanotronao. Toy izao hoe dia tsisy avy amiko fa avy aminao hoe zao lay tsinotsinona tao andavaky ny liona fa natsanganao ozaraka. Fa raha izao no toy izao hoe dia tsisy avy amiko fa avy aminao hoe zao lay tsinotsinona lay tany andavaky ny liona efa natsanganao ozaraka. Efa natsanganao ozaraka. Alleluia. Soratsika n'Andriamanitra izany fotoana izany ny avana malala. Isoratsika n'Andriamanitra ny fotoana teto androany. Za matoky fa nakasika anao ny afatra androany dia mampahery anao androany tory ny fahamarinana. Torintsika ny fahamarinana. Tsy mora io a. Miandry antsika ny lavaka matetitetika. Miandry antsika ny fotaka mandrevo. Miandry antsika ny fanenjehana. Fa ny zavatra mahafinaritra tamin'ny Jeremiana dia mafy sara amin'izany ny zavatra nahazo azy ray avana. Tsy mbola navelan'Andriamanitra rery izy fa teo foana Andriamanitra nanafaka azy.
tamin'ny zavatra rehetra izay ladovana. Matoky ary avana fa isika rehetrarehetra dia samy nahery tao anatin'izany. Mila mivonona ianao fa lamba rovotra sy vorodambany mba hampiakarana anao eo rehefa fantatry ny olona hoe marina ihany no niteneninao, tsy misy sitraky andasantsika avy aman'olona. Fa vorodamba sy lamba rovotra no hampiakarana antsika vao anaty lavaka. Fa aza matahotra ka le sy afo misy ny hampiakaran'Andriamanitra anao any an-danitra any. Aza miandry zavatra aman'olona, aza miandry fankasitrahana akory ary, raha mbola fahamarinan'Andriamanitra koa no torianao. Fa tsy dia ahita firy amin'izany ianao. Itory fahamasinana ianao, tsy dia ahazo olona amin'izany ianao. Fa tsy ho an'olona nanaovantsika an'izao, fa ho an'Andriamanitra. Hivavaka ary sika amin'izao fotoana izao. Jesosy eo misaotra anao izay ny mbola fanomezanao anay fahafahana sy alalana mba hitory ny boky ny lalàna. Tompo, momba anay hatrany ianao Jesosy, omeo hery zahay, ampaherezo, fa dia matetika latsaka andavaka, matetika tratra ny fanenjehana, fa azavenanao ho kivy na ho ketraka. Fa raha nomba ny Jeremia mpaminany ianao dia momba anay ihany koa ianao. Saotra Jesosy, isolo vavanay hatrany any ianao, momba anay hatrany any ianao. Ta io hatrany izao fandarina izao Jesosy, ta io hatrany izao fandarina izao Jesosy. Ny fitaovana rehetra meo tolotsaina hatrany, meo faminaniana foana mba hisehoan'ny voninahitra ao. Fa izay vonina na ho any an-davaka na ho alaim-baraka na ho atao tsinotsinona Tompo, ho anao izany rehetrarehetra izany. Da io reto mpanomponao rehetrarehetra tsirairay avy na ny mpanaraka nareo izay efa anatin'ny groupe izay maresy, ampaherezo reo, meo hery, meo tanjaka, meo fahasahiana, amerina indray anoratra ny tantara, ampatsiahan'ny olona ny boky ny lalànao Jehovahandriamanitra. Voninahitra anie ho anao, dia rahalaza saotra ho anao. Ta io izany te izany tsisy latsaka na dia ray aza, ny anaran'i Jesosy Kristy tompony sabata. Tsisy ho latsaka na dia ray, tsisy ho voatsaingoky ny vorona-piaza na dia litera ray aza, fa hamoa avy zato amin'ny amponiny tsirairay avy. Saotra Jesosy malalo, voninahitra ho anao hatramin'izay dia ho mandrakizay. Izay tsy voalazako, ianao malala ny mahasoa, dia ta io reto tsirairay avy izay tonga niary toroteto androany Jehovahandriamanitra. Meo izay rin'ny fony, anokafy lalana, anokafy ny vata fitehirizan-tsoa izay anao ao an-danitra ao. Misy saotra Jesosy malalo. Halleluia. Amen. Hivavakantsika ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao, ampandrosotsika ny anabavintsika $100 hivavaka ho an'ny firenena. Ta Tompo ary anabavy $100. Dia taintokontsika rehetrarehetra dia manaraka ny teny vavaka fiangonana. Dia mbola iarivavaka antsika amin'izao fotoana izao dia iarivavaka antsika ho an'ny firenena. Ny Jehovahandriamanitra ary ny rehetarana izao dia raisiny misaotra anao satria mbola afaka iny teninao, mbola afaka mivory teto izay rehetrarehetra Jesosy aman'iny mahafatraka amin'ny fiandroany ity. Dia saorane anao izany Jehovahandriamanitra satria tsy faly tokoa ny devoly Jesosy manarana iny ny mpanomponao mihaino ny teninao nefa dia sitraponao na fanemen'izany teninao izany. Saorane Jesosy manara izany teny maro dia natondrana mpanomponao androany izany Jesosy manalo. Aniny koa izay Jesosy manara dia amin'ny tena ho anao izay rehetrarehetra nefa Jesosy manara dia vonina Jesosy manara tena hanambara ny fahamarinanao, vonina Jesosy manara mitorony hafatra dia hoe tsy maro aza amin'izao fotoana izao manambara azy amin'ny fahamarinanao izany. Fa indreto izay Jehovahandriamanitra ho anao mihery avy aminao izay Jesosy manara
fa tena hoanana fahasahina mitorony fahamarinanao amin'ny olona rehetrarehetra Jesosy manala satria miezaka asenina zany fahamarinanao zany miezaka ny olona manavitra zany fahamarinanao zany ankizy rehetrarehetra rehetra Jesosy manala dia olona andeha ho mpianatrao olona Jesosy hanambara izay fitraponao Jesosy manala mangalika ny tsy manamarina anao mitarika ny rehetrarehetra rehetra Jesosy manala tarika ny mano jerenina Jesosy manala mba tany ambanina ny rehetrarehetra rehetra Jesosy manala inona zavatra mety azo anao Jesosy manala fahavonao fozay Jesosy manala dia hanambara ny fitraponao dia mangalika ny fanamarina anao taritarana ilay hoanana fahasahina hoanana hetsy Jesosy manala na mandalo fanenjena na mandalo zavatra maro Jesosy manala dia mangalika ny anao tsindro ny fotoana Jesosy manala fanambara zany ny fahamarinanao zany Jesosy manala satria izay miany Jesosy tena fany ifandreninao zany fahamarinanao zany isorana ianao zany zana ino zany teninao zany zay rehetrarehetra rehetra Jesosy manala tahina ny rehetrarehetra rehetra Jesosy manala mba tena hoe hoanana fahasahina mba hanambara ny sitraponao ary izao fotoana izao Jesosy manala dia tonga ny fotoana dia tonga zany ambavaka ao amin'ny firenenao dia tsy miafina aminao zany firenenanay zany Jesosy manala dia hoentina miatrianao zay Madagasikara-nay zany Jesosy manala mamindrafo amin'ny Madagasikara-nay Jesosy jereny Madagasikara-nay Jesosy manala jereny midrafonao tsy misy tsy hitanao zavatra zay miseho amin'izany Madagasikara-nay zany dia androany Jesosy manala dia tonga ambavaka Jesosy ho an'ny tsirairay aby amin'ny Madagasikara-nay Jesosy jereny tsirairay aby Jesosy dia efa malalanao Jesosy fa ino izy ireo Jesosy malala mba tena hoe mitady ny fahamarinanao fa ino mpanokonao amin'ny toerana Madagasikara-nay Jesosy mba tena hoe hanambara zay tena sitraponao zay tena fahamarinanao Jesosy satria Andriamanitra ny fahamarinanao fa be dia be olona fotoana izao mivavaka nefa tena hoe mivavaka fa ino mpanokonao zay mijo amin'ny firenena io mba tena hanaparitaka filaza tsara marina filaza tsara tena sitraponao Jesosy jereny tsirairay aby zay efa manokanao Jesosy satria miteninao dia afaka mahavelona na miteninao dia sakafo anay Jesosy malala te-iromizy io firenena Jesosy fa tena hoe hijoro fahamarinana miala amin'ny zavatra zay tsy fahamarinana Jesosy malala tena ohitra ny mpanokonao zay ao anatin'ny Madagasikara-nay Jesosy afa mbola lavitra mbola vadisina amin'ny zavatra zay mety hoe tsy sitraponao anoany ikasika izy ireo Jesosy malala mba afahany izy ireo mitady ny fahamarinanao Jesosy malala jereo firenenay Jesosy malala be dia be zavatra miseho Jesosy amin'izao fotoana izao ao ny fanantsona Jesosy malala ao ny aretina Jesosy ao ny loza maro isan-karazany Jesosy malala dia mangataka ny fanamasina anao Jesosy malala tena hijery ny tsirairay aby hoe zay tsy salama Jesosy ka sy ny fony Jesosy malala mba tena hoe ay antso anao Jesosy ay anatsona anao satria anao dokotera kapotohatra mahay moaty ny zavatra rehetrarehetra malala ary jereko zay tsy manana rehetrarehetra Jesosy manoka anao Jesosy mampanankarena araka ny teninao zany Jesosy jereo tsirairay aby zay sahirana Jesosy akatiny fo amampahoany Jesosy mba afantatra hitavenao Jesosy malala zay miany Jesosy malala solution hitany amin'ny Madagasikara-nay Jesosy mba hitodiky hivavaka ny fahamarinanao satria be dia be ny kristiany ao anatin'ny Madagasikara-nay fa jereo ny tsirairay mba tena hitodiky ny fahamarinanao Jesosy angataka tena treanao ny fanamasina anao ny amandry ny tsirairay aby ary tsy vitanay Jesosy malala anaovanao fony malagasy fa hainao atao ny zavatra rehetrarehetra matoky zay Jesosy malala fa anao afaka zay vitanao ianao amin'ny Madagasikara-nay ary soaranao ianao sahady Jesosy fa anisan'ny firenena dia arovanao io firenena Jesosy dia antinao penakana anao zany mivavaka zany ary zay rehetrarehetra koa raha tsara teto zay Jesosy dia fanamasina anao ny taridarana zay amin'ny rehetrarehetra dia amin'io dia fanamasina ny fo nandeha atody Jesosy manatika ny fanamasina ny taridarananay afanetsena koa dia sitraponao misatra fanatrehanao Jehovah Andriamanitra misatra amin'ny fitantanana connexion rehetrarehetra dia voninahitra aminao rehetra Jehovah Andriamanitra zahaka amin'ny mabindrindra alleluia Alléluia, misaotra betsaka ny ranavavitsika sandola tao anatin'izay vavaka matsiro izay
dia andriamanitra manankareko asaovana ny maly fitianao na vavosandôla dia tahin'ny tompo a dia tombo fahasaona mitombozitra dia misoratsika rehetra any koa na hatraino hatramin'ny farany raha mbola tsy tonga amin'ny ranolanitra jesosy a ka tahin'ny tompo samy velon'aina daholo tsika dia raha pitso marena amin'ny 5 ora maraintsika dia efa eo aneto indray a anatin'ny commencement akira sy ny famitiana toloteny raha amin'ny rahalahy jonatana sy rahalatojo manasanao sahady zany dia raha pitso amin'ny am'roa eo a amin'ilay sasany am'roa eo a dia manomboka ny fotoam-bavaka tsika en ligne eto a iarahana amin'ny mampionina ny fotoam-bavaka iarahanareo amiko ny toloteny dia afinaritra ny fotoanantsika raha pitso a manentana anareo a zay maniry hiditra anaty commencement iraka aminay a dia mandefa SMP amiko a dia mena anareo ny numéro sy ny code ny zoom dia mandeha miono anaty zoom antsika raha pitso maraina manomboka amin'ny 1:00 atoandro eo a dia ho hitanao andramoka izao akiradio point radio 12345.com fahanao mieny no japeo akiradio akiradio point radio 12345.com afaka mienao no japeo akiradio fanao samita iny tompo a maherezy daholo tsika menakavy a dia jesosy amaly fitianao tamin'ny fatokampanao teto mahereza daholo a halleluia amen